tantatelosa iray fa avy aminao ny fitahina rehetra, avy aminao ny fahasoavana rehetrarehetra, avy aminao ny fiarovana rehetrarehetra, ary matoza tafahomana eto amin'ity toeranaity Jesosy tenoniny amin'ny anaranao, araka ny tenao Madagariva hoe tsy misy mahay manatonynahy raha tsy efa nitaonny ray ka notantananao sy novombininao zay rehetrarehetra Jesosy tonga eto amin'izao toerana izao. Ianao ny Andriamanitra avypetraka nyvaliva fijery mahity ny amany lanitra rehetra anao ary mahita sy malala ireto mpanokonao tsirairay avy reto, ifantatrao tsisy miafina aminao ny amin'ny tsirairay avy. Ianao ilay nitantanaza avy any Madagasikara ka tonga eto amin'ity toerana ity. Ianao ilay nivibina azy nandritra izay taona maro izay ary mbola notenenanao mandrakariva hoe aza matahotra, aza mierikerika fa za ilay miantso anao tany amin'ny avany lavitra mbola tonga eto amin'izao toerana izao tahaky ny ondry izay Jesosy eo ampotriny zanaky ny ambodi izay amin'izao fiainana tiampitany ranomasiny izao Jesosy a dia tena mafy dia mafy tokoa. Ao ny atom-piainana, ao ny olana maro samihafa hetsiketsika Jesosy ny fiainana ka raha nisy asam-panompoana tokony mba nataonay a dia tsy tanteraka izany Jesosy androany mangataka famelan-keliko izay, mangataka ilay fanadiovanao izay nandritra izay taona maro izay Jesosy nanomezanao anay taranaka, nanomezanao anay ny fitaovana maro samihafa, nanomezanao anay ny arena izay nahafahanay mivelona teto amin'ity lafrantsy ity Jesosy a dia mangataka anao izay mba honoana ny fahatezeranao Jesosy. Matanterao aminay ilay teninao Madagariva hoe fa ny famindrapoko, ny famindrapoko, ny famindrapoko dia aritra mandrakizay satria izany no natonga to ambony azy fijaliana hoe anao Jesosy dia ny mba hanavitra anareo rehetrarehetra ankehitriny ary Jesosy mitondra anao ireto fiangonana rehetrarehetra ireto izay Jesosy androany. Ianao nandinidinika amin'ny fony, ianao nandinidinika zay rehetra ao anatiny fa androany Jesosy raha manonona ny anaranao izy, raha mitodika aminao izy Jesosy ka mba mitafateny hoe Jesosy mamindra fo amiko amin'izay rehetra izay nantoko dia mangataka anao a Jesosy diovy izatra netokatra ny ampanaty tanterao amin'ilay teninao hoe na dia menataky ny jaka reo fahotanareo dia votiko taky ny ora-panahy ary nyo i Jesosy raha mibebaka marina tamin'ny fona ho anao dia omeko anao nysakitoninahitra ho araka ny tenin'ny apôstôly Paoly Jesosy hoe indreo efa lasany zavatra taloha ary mavotsika kosa ny ankehitriny olom-baovao izay rehetra nyvavaka teo aminao androany Jesosy, olom-baovao eo amin'ny fianarana, olom-baovao eo amin'ny fitomboana amin'ny mahazaza azy, olom-baovao eo amin'ny vady, olom-baovao eo anatin'ny tokantrano naiza naiza misy azy Jesosy dia tanterao amin'ny teninao hoe ianao ilay efa niantsoko ho amin'ny fahazavana aza matahotra, aza mierikerika fa izao ombanao ankehitriny ary Jesosy atolotra ifenao ampelatananao ny mpitarina sy izao fiangonana Sergi Pantoa zao Jesosy, ianao ny efa nanorona zao fiangonana zao Jesosy aoreno mafy ao anatin'ny finoana sy ny fanarananao eo ny mpitandrina sy zay rehetra miaraka mitafo miaraka aminy aoka ianao Jesosy ame ny hery sytanjaka sy ny fahasalamana indrindrindrindra ahafahan'izy ireo manompo mpifaliana miaraka aminao, ahafahan'izy ireo mifaly ao aminao ary indrindrindrindra Jesosy manatanteraka ny teninao Madagariva hoe embesy nyondroko fahany nyondroko reo ny ondronao Jesosy a ka noho izany tahio ny mpitandrina rehetra ny birao an'ity fiangonana ity ny sambana rehetrarehetra ao anatin'i Jesosy ataova miray fo miray sainy miray fanahy tsy loha zany izay tabataba Jesosy a amin'ny fitondranam-piangonana kanefa indrindrindrindra Jesosy manahirana mitondra olombelona tia mpitandranomasina satria rehefa manovy fahalalana ny olona dia masamiteny Jesosy samanda samiteny samanevateva kanefa kosa Jesosy ankehitriny mangataka anao a mbakambano amin'ilay teninao Madagariva hoe horay any izy rehetrarehetra amin'ny asam-panompoana ka noho izany Jesosy ho fitahina amby ampiny ho amin'izao fiangonana izao ny fahasoavana avy aminao ny zay rehetra hitanao fa mahasoa mahatsara dia tahio a ny asa an-tanana izy rehetrarehetra reo mba tsy tahaka nidirany teto ny voanteto a fa mba hitondra fiainam-baovao eo aminy ianao Jesosy any tokantrano any amelombelona ndraiky fanahana satria efa ho avy Jesosy raha zao moa ny tonga farany taona amin'ny 21 desambra iny inona no tantarainay rehetrarehetrareto efa vaniomana tamin'izany ve izahay rehetrarehetrareto fa androany Jesosy atao fitafahoana aminao tanterak'izay arovy tantany vombiny fa zany ilay Jesosy manaraka anay mba ho voninahitry ny anaranao dia anao kosa ry Andriamanitra ray
Jesus Christi, tompony fiangonana, ilay tianay, ilay maminay, ilay mivavaka ho anay isan'andro noho ny fahavelomanay dia misaotra Jesosy. Amen. Petraka daholo tsika rehetrarehetra. Ny tenin'Andriamanitra izay homeko anareo androany dia ny Isaia 5:10 ka ny 5:2 izay miteny amin'izao araka ny teny Jesosy: mandroso eo anoloana ao izy Jesosy ary mandravina amin'ny kitotoana rehetra sy manolotony varavarana ary manapatapaka ny hidivy, dia homeko anao ny rakitra ao amin'ny maizina sy ny arena na fenina ao amin'ny mangingina, mba hahafantaranao fa izao no Jehovah izay ny antso anao amin'ny anara amin'ny anaranao dia Andriamanitra Israely. Izany no teny Jesosy amin'ny fika rehetrarehetra androany, ka noho izany a izay mipembaka marina androany dia fifaliana ny an-danitrany. Tena fifaliana miraviravy any an-danitra, faliana anjely fa nisy olona miverina teto Sezia nanaraka an'i Jesosy. Dia dao raisintsika hoe fifaliana any an-danitra any raha misy raha mipembaka.